Salama iaby tsika iaby mpagnaraky ny pejy. Salama tsika vahoaka malagasy. Hiresaka vetivety zaho mahakasika an'ity resaka experience ty zay voizina foana zany izy io ary amiko anisan'ny zavatra tokony mila jereny tompon'andraikitra na any amin'ny mpampiasa na any amin'ny tompon'andraiki-panjakana tiky resaky fivoizana tiky experience experience ndrahanareo tiky laha manahaky ny aty amin'ny tany mandroso nefa tsy mivoy an'io experience experience be io ay koa olo vao mivoaka fianarana hitady asa de efa takianao experience 5 ans, 4 ans. Ha! Olo fa fa rety tokony retirety zany ro ampidirinareo miasa. Hmm? Ino zany dikan'le nianaran'le olo tagny anaty ta ta anatin'ny firy taona nianarany. Vao mivoaka fianarana izy de hitady asa mahakasika an'le experience mahakasika an'le fianarana nilany, takian'ny mpampiasa, takian'ny tompon'andraikitra, expérience 2 ans, 4 ans, 5 ans, n'importe quoi, n'importe quoi. Tsy hanana expérience mihitsy nylay olona raha tsy miditra ao anatin'le asa ao izy vao manana ny expérience vao mi-compte ny mi-appliquer an'le zavatra nianarany nandritra ny taona maro. Ny expérience anie tsy zavatra nianarana amitsika gasy io expérience io ohatra ny zavatra nianarana hoe bon, expérience de 5 ans zao, expérience 2 ans. Tsy zavatra nianarana le expérience fa miditsy am'le asanao a ao anao zay vao manana an'le expérience am'izay rehefa miasa maharitra anatin'io ao. Fa tokony mba jerena ty fa ohatrany ohatran'io Mikolo, averiko ndraiky, Mikolo voatendry conseiller spécial eny Mahazoarivo any primature. Mivavan-tsasany ao olona mba manana expérience, olo manana expérience. Sa fe zany ilanareo zany goekantry avao zany ro itony nefa nareo menimeno ao, ah, goekantry reo avao atao tsika gasy. Tena manahira mihitsy ny tena mampite hanompa zany ndraindraiky, tena sérieux zany fa soa fa olo tsy zatry magnompa. Fa laha anao tanora io zany anisan'ny mikritika ny Mikolo, raha anao tanora mikritika Mikolo natao CT ao de anao faran'olo tsisy lana azy amin'ny firenena ty ato, tsy mendrika anao hiaina amin'ny firenena malagasy io satria tanora mitovy aminao ro handeha hohitrikitrinao andeha critiquer nefa tsika tanora, ah, zay tanora ho avy firenena tsy amena andraikitry mihitsy ne. Mba igny hitondra ny feotsika tanora de igny koa zany ro engany mba tsisy tanora ny kritika an'io Mikolo io fa engany mba goaikantry reo avao satria reo avao ro ilandreo ao amin'ny hiodikodiky amy fitondrana io ao. De raha vao misy tanora zany de ah, tsy manana traikefa. Ahoana ny nananany traikefa raha tsy miditsy anatin'le asa izy? Anananareo tsy haiko raha iraisako hoe resaka expérience ino moa zany mba expérience nareo goaikantry reo hoe ah, zay olona fa manana expérience. Ino fivoaran'ny Madagasikara depuis nahateo anareo zay amin'ny expérience nareo pourri, expérience pourri? Satria expérience namotiky firenena tsisy Madagasikara, me mahantra, me mahantra. Ino expérience ino zany tsy angenareo goaikantry reo iaby io? Expérience mamotiky firenena, expérience mameno paosy? Non, engao ny tanora hiditra amin'ny raharaham-panjakana ao izy mampita ny fianarany zay nianariny ao izy afaka mampitombo ny expérience-ny fa tsy bodoinareo boikantry avao milaza azy manao expérience nareo. Expérience mamotiky firenena ro anananareo agnatin'ny 5 tao, expérience 5 ans, 4 ans zao tsy misy. Madagasikara porofo azo raisy tany io fara mahantra eran-tany ka expérience nino zany expérience pourri nareo ty? Sy mandagidaginy fahatany.